Record FM manolotra anao izao. Vela-pandrika. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Zoma Aminirina. Oloravaka. Ritsoka Balsana. Jean Randrianarisoa. Arliva. No hanome aina ny tantara. Nanatontosa ny Arfi. Nandray feo. Dezy. Vela-pandrika. Oay, iza koa ary izany? Sady andro vao amin'ny efatra maraina kay. Izaho mbola te hatory. Allô? Mbola matory angaha malalako? I Ali ve? Ie, izaho ihany. Manao ahoana Napoy? Salama tsara aho. Fa angaha ianao izany efa eto Dago? Ie, efa eto Toamasina aho izao ko. Any Toamasina? Maninona any ianao? Nisy zavatra nataoko teto e. Niala tany Nantes afakomaly aho, dia niampita tany Nosy Be Hellville, izay vao nanketo Toamasina. Hay ve e! Andray izay ny hafaliako ry Ali. Dia rahoviana ianao niakatra aty Antananarivo? Androany ihany ka! Efa maika nahita anao anie za e! Oay! Tonga vaingana ara fa za koa nefa maika hahita anao e! Aza malahelo intsony fa efa eto aho re e! Ary efa tonga any Tanà miresaka momba ny raharahantsika isika a! Ok! It's ok! Dia amin'ny firy ialahy miala any Tamatave izany? Afaka adiny iray eo angamba. Zay a! Mandra-pihaona vetivety ny malalako. Bisous. Ok ary e! Bisous elah! Ooh, aiza ny hafaliako marina! Tonga i Ali! Efa-bolana ny stage-ny tany France. Hiresaka momba ny raharahanay hono izy. Izany hoe atao izany ny mariazinay raha azoko tsara? Oay! Ao amin'ilay nandrasako mihitsy izany. I Ali! Raha mba fantatrao mantsy fa efa nitoe-jaza telo volana aho a! Ataoko surprise ho anao izany. Zay! Milamina tsara ny trano. Voakarakara tsara koa ny tenako. Vonona handray an'ilay malalako. Mino aho fa efa nisasa-dalana izy izay. Efa hiditra Moramanga aho. Adiny dimy tsy miato nandehanana izay. Aleo aloha mba hijanona kely rangaha. Sady misy hotely azo sakafoana tsara etsy. Toa vitsy olona ihany koa ato izany a. Ah, mbola misy latabatra malalaka tsara. Aleo eny aho no hipetraka. Azafady hoe? Mba hanao vary iray azafady. Ary maninona ary tsy rangahy amin'ny latabatra anjorony etsy? Hatramin'izay nahatongavako toa mikenokenona foana sy miondrikondrika izy. Marary angamba? Andraso mihitsy hoe ho anontaniako iny. Azafady ramose. Hmm. Tsy salama angaha ianao izany sa maninona? Tsy ohatran'ny misy marary ato amin'ny kiboko ato e. Tsy haiko. Kay. Izany a. Inona re no atao amin'izany e? Ho entina any amin'ny dokotera ianao? Ah, tsia. Raha mety dia aleo mihitsy aloha mody e. Fa aiza ianao mipetraka? Ah, any atsimotsimo any. Lavitra angaha? Eo amin'ny folo kilometatra eo ho eo e. Tsy haiko. Tsy hitako izay hanatitra any. Angaha tsy misy tomobilina tonga any amin'ilay tanàna? Tsisy. Posiposy angaha no misy fa tsy indraindray e. Za koa tsisy vola. Kay. Hmm. Ao fa tsy maninona ary e. Ateriko vetivety ianao. Misaotra anao Andriamatoa. I Ali no anarako. Ary manao fambolena be daholo ny olona aty izany a. Ie, mpanao concession ana café sy vanille koa aza a. Andriamatoa Rahaza, fa ino teto anao? Ino iny basy iny? Hitifirako azy ity Andriamatoa Ialy a. Andriamanitra o. Tena maty ilay olona. Inona ny dikan'izao e? A? Inona ny dikan'izao? Tsotra ihany e. Hanapitra ny ainy no nitondrako anao hanatitra aty fa tsy marary velively aho akory. Inona tsara aho? Izany hoa! Ary misaotra anao mialoha fa tanteraka tsara izany ankehitriny. Tsia! Mpamono olona! Jiolahy mpamono olona ve ianao e? Voalazanao. Saingy amin'ity indray mitoraka ity, tsy izaho no mpamono olona fa ianao. Maninona tsara? Calme ianao Andriamatoa Alain Randrianirina. Vao manomboka ny tantarantsika. Fa ahoana koa moa no nahalalanao ny anarako e? Ty kara-panondronao ty ka! An? Tato anatin'ny poketranao ty. Fa taiza no nahazahoanao ny poketrako? Tao am-paosy-patalohanao aoriana e, mazava loatra. Hay sady mpangaro-paosy koa! Dia nararaotinao nisakaina ny paosiko. Tamin'izaho le nitantana anao mody marary teo. Fa inona marina ny antony nanaovanao an'izao e? Naninona anao io olona io? Ny antony? Betsaka ny antony Andriamatoa Alain a! Betsaka! Te hamono olona fotsiny aho dia izay e! Izay tiako ho vonoina, vonoiko daholo. Tena olona marary saina ianao. Dia heverinao fa ho afa-maina amin'izany ianao ao anatrehan'ny lalàna? Olona fanineniny vonoiko io izao tao anatin'ny telo volana monja fa mbola tsy tratra aho. Ty no sambatra indrindra satria bala no namonoako azy fa ny sisa nitetitetehako tamin'ny sabatra dia natsipiko tany anaty rano ny fatiny. Andriamanitra o! Nisy vehivavy, nisy koa ankizy tamin'izany. Tena tsy vanona ianao. Tsy miraika akory ianao miteny an'izany a! Fa tokony hoe haninona aho? Tokony ho hendratrendratra ve? Taitra? Sa hatahotra? Rahaza no anarako Andriamatoa Alain a! Mihaza aho. Tena marary saina ity olona ity. Tena nidiran-doza nitondra an'ity taty Andriamanitra. Ary aoka izay ny resabe fa lasa ianao miditra Andriamatoa Alain a! Lasa miditra hoa! Ah, kay! Ary aiza sintoninao mibozona akanjoko ohatran'izao re ahy e! Ah, ah, vonjeo! Ah, vonjeo ah! Aza variana miantsoantso fa tsisy olona mipetraka amin'ny telo kilometatra manodidina an'ity toerana ity. Raha ny ato an-trano aloha tsisy olona fa lasa any Ambato ny vady aman-janak'ilay rangahy io. Renseignement voazoko tamin'ilay hotely nisakafoanantsika teo daholo izany. Ary aleo aloha afatotra ny tongotra aman-tananao a. Zay. Dia taritintsika hiditra tsara ato an-trano ny fatin'ity. Eo. Monsieur Robert ny anaran'io olona io. Mpanefoefo eto amin'ny manodidina izy. Ary andraso ho tadiavintsika izay fitoeran'ny volany rehetra e. Mety efa tonga aiza re izy izay e? Moramanga? Sa mety efa akaiky? Hum, ary maninona moa raha antsoiko e? Hum, aleo mihitsy rangaha antsoina a! Hitako ihany le vola. Hum, matevitevina izy izany a! Ohatrinona hono ireto? Hum. Telo tapitrisa ariary ireto Andriamatoa Ali a! Hetsehako tsara ireto. Izany hoe ianao no naka ny vola f'izaho no tompony. Adala aho izany no endrikendrehanao amin'ny zavatra tsy nataoko akory na tondrotondroinao ny amin'izany? Tsy manam-pidiny ianao Andriamatoa Ali a! Satria ao aminao daholo ny mpitona ny porofo rehetra. Ianao no ho tratra eo. Tena tsy vanona ianao. Vao ny fatorako fa misy miantso aho. Ato paosiko ny telefaonina. Tsy mihetsika amin'izao toeranao izao ianao a. Za no maka ny telefaonina. Tandremo a. Vava basy mitoaka amin'ny firifanao ty. Sao mieritreritra ny hanao zavatra hafahafa eo a. Tovovavy tsara tarehy ity miantso ity. Iza hono ny anarany? Nampoina. Mino aho fa i madama kely ity a. Valio izy. Za mitazona ny finday a, fa ianao mamaly. Tandremo ny resakao a. Mipileta tsy miala eto a. Allô? Nampoina? Ieny akia Malala a! Fa aiza ialahy izao? Efa akaiky ve? Lazao izy hoe panina ny fiaranao dia taraiky kely. Haingana e! Ah, mbola ampanina kely ny fiara dia taraiky aho. Izany ve? Ee. Sao dia tokony ho tsenaiko kosa ary ialahy e? Ah, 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 tsia ka, ok izao ihany. Teneno izy tsy handrera-tena amin'izany fa ho avy aho e! Aza mandrera-tena amin'izany ianao, ho avy aho! Tandremo a! Ary ohatran'ny misy olona miresaka amin'lah ange eo akaiky eo izany e! Toa ohatran'ny misy mibitsibitsika sa za no diso? Tandremo a! Le mécanicien manamboatra ny tomobile io re! Hay ve e! Ary reraka be angamba ialahy izany e! Ohatran'ny hafahafa ny feonao sa sa mangatsiaka? Ohatran'ny mangovitra a! Ee, mangatsiaka sady avy be ny orana no reraky ny voyage ihany koa aho. Ndrô! Manaova mafana tsara e! Miandry an'lah na amin'ny firy na amin'ny firy izany. Mandra-pihaona malala. Bisous. Bisous chérie. Tsara. Tena mety tsara ny film. Toa hiara-hiasa ihany isika raha izany ka. Ary andraso ho fafako tsara ny dian-tanako amin'ity pilety ity. Asiako ny dian-tananao ity rehefa avy eo dia apetraka eo akaikinao eo. Amin'izay raha tonga eo ny polisy na olon-kafa dia ianao no namono an-dRobert sy nangalatra ny volany. Za Andeha hanohy ny diako. Lehilahy tena misy fahavoazana ianao Rahaja. Raha tsy polisy adala izy ko hino an'izany. Tamin'ny fomba ahoana koa no namonoako azy nefa za anie fatoranao e! Ka hovahako anie ny fatoranao rehefa avy eo e! Fa alohan'izany an, hotoraniko aloha ianao mazava ho azy. Amin'izay koa mantsy dia hoe nisy ady teto. Niaro teny Robert dia voatifitra ao. Dia lasanao ny vola. Mety izany e! Andriamatoa Rahaja a! Fa naninona anao any dia ataonao ohatran'izao e? A! Olona mba nanavotra anao ihany anie ahy e! Tsy nisalasala nanampy anao sy nitondra anao taty. Miala tsiny Andriamatoa Ialia a! Olona sendra tojo ny lalako ianao ary tena tao amin'ny ilako azy tsara mihitsy. Mbola sanjilako foana izany e! Raha vao miala eto aho dia hiantso polisy Hanatratra anao sy hisambotra anao eto. Tsia, aza ataonao an'izany kosa Andriamatoa Rahaza a! Ao re fa omeko vola be ianao raha izany foana no ilainao e! Ohatr'inona no tadiavinao? A? Tsy dia vola loatra Andriamatoa Ali a! Fa inona? Tsy dia vola loatra, mila rà latsaka aho. Toy ny nandatsahan'ny olona ny ràn'ny fianakaviako, ny ray aman-dreniko, ny vady aman-janako, ny rahalahiko. Mazava aminao ve izany e? Tena voadona ny sain'ity lehilahy ity, ary tena tsy hisalasala izy hanatanteraka an'izany lazainy izany raha izao ko. Raza! Efa izaho no afa-tatako e! Ay! Ah! Ah! Ay! Ah! Izay fatorana. Ary aleo ovana amin'izay ny fatorana. Zay. Aiza ilay poleta teo asiana ny dian-tanany dia. Aho! Ary lasa izao. Andraso aloha. Ary ilay poketra? Maninona moa raha hoentiko ity rangahy mahafatifaty an'i Nampoina ity? Iza no mahita sao tonga any an-tranon'i Ali any hitsidika ny vadiny? Eny e! Fa izao a! Aleo alatsako eto ity karapanondron'i Ali ity. Asisika ato ambanin'ny fatin-dRobert amin'izay hitan'ny polisy tsara. Dia hoentiko koa ny fiara dia ariako any Ankodahoda any. Zay e! Bye bye Andriamatoa Ali a! Allô? Monsieur le commissaire de police? Jereo fa nisy namono tao an-tranony tao Andriamatoa Robert Randrianjato. Le concessionnaire be ao Marolaza. Poa-basy no henoko tao tompoko fa za tsy sahy nanatona nijery. Raha mandeha haingana nareo mety mbola ho tratranareo ireo olon-dratsy. Eny tompoko. Tsisy isaorana commissaire. Brigadier! Commissaire! Ah, manaingana ny fiara fa hiainga ho any Marolaza tsika. Misy olona mivono olona any. Voaray commissaire. Ah, ny atoko marina. Naninona ny atoko? Kay. Tena voto mihitsy izany. Andriamanitro ô! Fa naninona aho? Ndry! Ary aiza ity toerana misy ahy ity? Fa. Ah! Ay! Ah! Inona ity? To, to olona misy-drà? Ah! Andray! Maty ve? O, Oka! Oka fa zay vao tadidiko. Rahaza. Rahaza no namono an'io olona io. Dia nafatony aho avy eo. Ary novelesiny tamin'ny hazo ny lohako. Dia lasa izy. Ah! Lasa izy rehefa torana ah! Inona izany? Marina tsy fiaran'ny polisy? Tamin'ny maka aty. Tsy maintsy miala eto haingana aho izany. Ry misy varavarana iray mivoaka any ambadika. Ty le tranon'Andriamatoa Randrianjato Robert. Toa tena mangina be izany komisera a. Hmm, tsaitsaiko tsika tonga dia miditra brigadier. Misokatsoka ny varavarana. Aza mihetsika, polisy! Odry, toa tsisy olona ato. Io, io amin'ny tany io komisera, misy olona mivalapatra mihoson-drà io. Hitako io brigadier. Mino aho fa io le Monsieur Robert Randrianjato. Ary savao daholo aloha ny efitra rehetra brigadier. Aiza? To, to tsisy andosirana tetsy ny trano? Aleo handady atsinanana fa eny no ohatran'ny be lobolobo iafenako. Raha tratra tsy hisalasala mihitsy ny polisy hisambotra sy hitondra ahy. Ary tsy hino an'izay lazaiko velively ireo. Zay. Atao tsisy mahita aloha. Ary ilay tomobiliko ahoana? Hitan'ny polisy ve izao ilay tomobiliko? Ahoana? Voasavanao daholo ve ny hevitra rehetra tany ambadika tany e? Efa voasavako daholo commissaire fa tsisy niniana, tsisy olona ato na iray aza, ankoatra ny hoe io maty io zany. Hum, efa nadio zany ny ranon'ny tany e. Aiza moa no hisavana an'ireo lobolobo sy ala mikitroka ao atsinanantrano ireo, brigadier? Eh, na adiny efatra aza tsy ho vita izany ry kaomisera a! Hum. Andraso amin'izay aloha ary hojerena ity olona ity e. Voatifitra no nahafaty azy io kaomisera. Bala telo ireo amin'ny tratrany ireo. Hum. Hum, marina tokoa izany. Ah, savao hoe ny paosiny brigadier e. Andraso tokoa e. Kara-panondro dia vola 7000 ariary ireto kaomisera. Hum, ny paosy pataloha ireny, avadio izy. Oay, kaomisera. Fa misy inona brigadier? Misy kara-panondro latsaka ity. Kara-panondro e? Aiza hoe? Ty e, voatsindry tao ambany tao ty. Randrianirina Alain, zanak'i sy sy teraka tamin'ny. Hum. Mino aho fa io tovolahy io no mpamono olona kaomisera a! Latsaka tato ny kara-panondrony dia tsy hitany. Asa, mety maika handositra angamba izy ko. Angamba! Ary nanana basy izany ity tovolahy ity a! Mety efa jiolahy mpamono mihitsy angamba ko. Ka eo indrindra tsika izao brigadier a! Inona ny antony namonoany an'ingahy Robert raha aminao? Asa re kaomisera? Ahoana ny fahitanao an'izao toerana izao? Ny tanàna sy ny trano. Mpanao concession malaza be Andriamatoa Robert raha izao jerena izao. Olona mpanam-bola be izy. Dia asa re kaomisera? Sa hoe nandroba hoy ianao? Mety ho izay mihitsy. Jereo fa mikorontana daholo ny zavatra ao anaty lalimoara na ny tiroir sy ny komody. Marina izany. Tena mpangalatra ny niditra tato kaomisera a! Nandroba no antony namonoan'i Monsieur Alain an'i Monsieur Robert. Dia vola ohatrinona izao no very e? Sa entana? Tsy fantatro izany raha tsy efa manao ankety isika e. A, ary inona no sokirina ao ambany latabatra ao kaomisera a? Ity. Ity tady ity. Na, na ireto tady ireto e. Sy ity poleta ity. Poleta? Tandremo a! Aza raisina amin'ny tanana, mbola ho jerentsika ny dian-tanana. Tena tsy eo amin'ilay toerana nametrahako azy ny tomobilina. Tazany avy etsy tsisy miery ny tokotany. Dia inona ary ity no atao? Tena mino aho fa lasan-draha azy iny. Ary Andriamanitra ô, ilay poketrako! Ah, lasany ihany koa ilay poketrako misy kara-panondro sy ny pasipaoroko. Ary ilay telefonina ihany koa. Tena loza izany. Andriamanitra ô! Inona re ity mahazo ahy ity e? Tena nidiran'andro naninona loatra re aho e? Nampoina ahoana izao hozy Nampoina? Toa tsapako eto ny fitaintainana. Ah, maintsy manalavitra an'ity toerana ity aho aloha. Sao dia misy mahita eto. Andao tsika andeha brigadier. Any amin'ny birao tsika mampiantso ny vady aman-janak'i Monsieur Robert. Fa lasan'ny ambulance iny ny razana. Ah, ah, kaomisera, Hmm? jerenao nge. Inona izay? Misy diana pneu ana fiara hafa ankoatra ny antsika io. Ary nihodina teto izany dia lasa. Eny tokoa, tena izy io. Izany hoe nitondra fiara izany ilay olona ary Efa lasa talohan'ny nahatongavantsika izy. Mandrosoa ianao brigadier. Eny kaomisera. Ary vady aman-janak'i Andriamatoa Robert angaha ireny nitomany be lasa teo ireny? Ee, vady aman-janany ireny e. Avy nijery ny razana tany amin'ny morgue izy ireo dia tany Ambatondrazaka ry zareo no nantsoina. Dia ahoana hono? Vola 3 tapitrisa ariary hono very tao anaty armoire tao. Tsisy entana? Tsisy ka. Tao daholo ireo fahitalavitra roa sy lecteur ary ireo machine sy fitaovana fambolena maro samihafa lafo vidy. Tsy te hanano sarotra izany ilay mpangalatra nefa nitondra fiara. Ny vola no nahaliana azy. Ka zao no ataonao an. Tonga dia aparitao any amin'ny poste rehetra any ity sary Monsieur Alain eto amin'ny karapanondro ity. Ho atao peta-drindrina koa aza angamba e. Tena mety mihitsy izany kaomisera a! Amin'izay sady voasakan'ny barazin'ireo zandary izy a, no sady fantatry ny olona raha mifanena aminy. Izay mihitsy. Mpangalatra tsy maina ianao kaomisera. Ka ara-panondro ve dia ho alatsaka? Izany ny zavatra tokony ho tandremana indrindra raha hanao ratsy. Andriamanitro, fa aiza ihany ary Ali e? Tena efa atoandro be ny andro an! Dila ny tamin'ny 12 dia tsy tokony ho tonga ihany kosa ve e? Hum, andraso mihitsy hoe averiko antsoina indray e! Hum, misy miantso. Andraso e. Madame Napoa ity miantso ity. Hum, aleo rangahy tonga dia raisina. Allô? I Ali ve izao? Ah, tsy ao izy madama. Fa iza io azafady? Ilay mécanicien nanamboatra ny fiarany ity e. Nandeha nividy pièce izy fa tsy nanana an'ilay pièce ilaina mantsy izay. Maika loatra izy dia adinony teto ny findainy. Miala tsiny re fa saika tsy ho raisiko ihany anie izy io e. Tsy maninona ka. Fa hono hoa? Hum? Angaha simba be ilay fiarany? Hum, eo eo ihany aloha e. Angamba saika hanao accident mihitsy izy ity a. Andriamanitra ô! Marina ve? Aza taitaitra ianao fa izy anie tsy naninona e. Izy salama tsara. Raha vao vita ny fiara dia ho avy izy e. Oay, mba asivy miantso kely ahy izy hoe rehefa tonga eo ramose azafady a! Eny re madama, aza matahotra ianao fa ilazako izy e. Misaotra indrindra anao. Tsisy fisaorana re e. Veloma madama a! Raha mba fantatrao mantsy ry madame Nampoina, tsy fantatra na rahoviana Monsieur Alain vao ho tonga any. Asa? Mety ho any am-ponja mihitsy aza angamba vao eo nareo a! Ela izay nandehanako tongotra izay. Reraka sady manivatsiva aty anaty ala fa tsy sahy manaraka arabe sao hitan'ny polisy. Tena noana koa aho izany. Misy vola kely ihany ato anaty paosy lobako ato. Ampy hisakafoko fa saingy tsy ampy frais indray. Tavela tany anatin'ilay poketrako daholo ny vola. Aiza izao no hahita mpivarotra? Ah, andraso fa misy tsena kely re. Somary mitsofoka mitokatokana izy izany. Ary mangina be mihitsy aza izy izany a. Tsisy mpividy akory tazako avy eto. Andraso hidiranao rangaha. Ody ô! Aiza ny mpivarotra ô? Ohatray. Toa tsisy olona ato. Sa lasa nivoaka kely any? Nefa ange misy mofo sy akondro azoko vidiana ireto e. Aiza ny mpivarotra ô? Ah, ohatran'ny tena tsy misy olona ka. Ndre. Oay. Ary tsy ny telefaoniko ve itsy nipetraka itsy? Ie. Tena izy io. Aleo hoe alaiko. Ie, izy marina ity. Midika ve izany fa nandalo teto indray raha azy e? Dia nametraka an'ity tamin'ilay mpivarotra sa... Ay! Ah, tafintohana aho. Inona indray izany izao no ambadika izany? Aha! Ah, Andriamanitra ô! To, to olona! Olona ity midaboka ity. Sady mihoson-drà indray izy izany. Maty ve? Ah, tsia. Ah, maneno ny telefoniko. Iza? Polisy ve? Aleo rangahy raisiko ah. Izay alehany any alehany. Allô? Allô? Andriamatoa Ali? Ah, Rahaza? Fantatro fa tsy maintsy handalo eto ianao e! Izay no nametrahako an'ity finday ity eto. Fa inona mihitsy izao ataonao ahy izao e? Ha? Nataonao aiza ny fiarako? Nataonao aiza? Tsy nihetsika ilay izy e! Napetrako any ananonanona any fotsiny. Aza matahotra ianao fa tsy maintsy hitan'ny polisy izay dia averiny aminao ihany. Vaky koa mantsy ilay kodiarana anankiray e! Olona tsy vanona ianao Andriamatoa Rahaja a! Za ozonina vao mainka botrabotra Andriamatoa Ali a! Ianao koa izany no namono an'io olona io? Nisy nitifitra izy? Mazava ho azy e! Za no namono fa tsy maintsy ianao no voaheloka. Tena olona devoly toetra raha ianao. Aiza kosa e! Dia ho heverinao fa ataoko ho afa-maina amin'izao mantsy ianao a! Tsy fantatrao tokoa aho. Bye bye e! Dia bisous Ali a! Oay! Saika adinoko! Misy vola kely napetrako ao amin'ny tranon-tsigara ao. Io akaikin'ny finday anao io e! Amidinao sakafo sao matin'ny hanoanana any ianao ka tsisy hanamelohan'ny fanjakana anao intsony. Saingy tsy ampy atao frais a! Désolé e! Mandra-pihaona ry se a! Ny permis an'i se a, najanoko ao anatin'ny fiara ao ihany. Tsia! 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 Naninona foana ary aho no nankany Toamasina fa tsy tonga dia nody tany Tananarivo tany amin'Ampony e! Naninona? Nidiran-doza aty! Nidiran-doza! Indray marina e! Inona ity ataoko? Sanatria tratran'ny olona eto indray ary aho e! Aleo handeha. Dona mofo sy akondro aho dia rano amin'ny tavoahangy hosotroiko dia hiala. Misy vaovao angaha komisera? Toa dia lasa saina be izato ianao ko. Ah, eny brigadier, misy ihany. Dia tsara sa ratsy komisera? Hmm, misy olona maty indray. An? Eh, iza indray komisera? Raha fanoharana kalista ataon'ny olona hoe dadakolo izay mpivarotra eny Ambaravatakely eny. Fa inona hono nahafaty azy komisera? Nisy namono koa ve? Eh, voalazanao. Tifitra bala iray teo amin'ny lohany. Andre kaky ô! Tsy maintsy le Alain indray izao izay. Dia inona hono no robainy tao e? Ny vola koa? Hum, toa tavoahangina labiera sy bonbon anglais iray angaha? Ny vola tao daholo tsy nisy toy inona. An? Ka zay koa ange mahagaga io brigadier. Tavoahangina labiera sy bonbon anglais iray ve no hamonoan'olona? Afaka nividy izy, vola 3 tapitrisa ny tany aminy. Tena hafahafa mihitsy izany komisera ka. Dia inona ny eritreritro amin'izany komisera? Misy zavatra tsy mazava ao. Ary hono hoa e, nanahoana ny dian-tanana teo am-poleta? Dian-tanan'ilay Randrianirina Alain daholo e! Hum, olona tsy milamina angamba ilay zalahy io kosa ka. Tena hoe marary saina angamba izany ka. Na izay lazainao izay no izy a, na olona fetsy sy maranitra nanao an'izao. Nefa inona nefa ny antony e? Dia asa re komisera. Allo? Manao inona inspecteur Rafetra? Inona vaovao? Fiara? Peugeot 405 gris antitra? Taiza io? Hum, ie. Azonao aterina aty amin'ny birao ve? Vaky pneu e! Ho remorquenao? Ah, misaotra mialoha e. Eh, mandra-pihaona inspecteur. Tena mifanamby aho fa ilay fiaran'i Monsieur Alain izay navelany izay ry commissaire a. Taiza hono nahitan'ny inspecteur azy teo? Tao anaty lobolobo telo kilometatra miala eo amin'ny tranon'ilay Monsieur Robert Randrianjato e. Mazava loatra. Hitanao izany ry commissaire? Ary najanony tato koa aza ny papier tomobilany a. Izany no tena mamparary saina azy. Ny olona ohatr'ireny no tena tsara hidiana faingana komisera a. Tsy fantany intsony izay ataony. Mahavita mandripandripaka mihitsy ary tsy mifidy a. Lasa saina brigadier hoe inona no tokony hamparary saina tovolahy tsara tarehy tahaka an'izao. Fantako azy koa mba olona manana maha izy azy ihany. Aiza moa ny ahafantaranao an'izany komisera a! Mety nisy zavatra nahavoadona ny sainy tany, nahatonga azy nivika dia lasa mpamono olona ohatr'izao. Psychopathe ve? Ee, izay mihitsy. Asa re brigadier fa dia rahampitso angamba tsika sy ianao mandeha hiakatra vetivety any Antananarivo any. Hanao inona any tsika komisera? Hitsangantsangana kely e. Sa ianao tsy te haka rivotra? Ay! Oh ka va izay vao takatro. Ho any an-tranon'ilay Andriamatoa Alain? Misoratra ao anaty kara-panondrony ity mantsy ny adiresiny. Hoy izy mahita. Sao kosa nandeha ho nody any ihany izy rehefa avy namono an'i Dadakotoko. Ary mba olona manambady aman-janaka ihany ary ve izy io e? Eh, any tsika mahita azy. Zay fa mba mahazoazo aina kely koa alah. Otry. Ary inona koa ity afisy mipetaka amin'ny poteau ity? Ha! Marina tsy nisariko io. Andraso hoe. Oay, tena mampitady ahy ny polisy. Ary feno afisy ohatran'izao daholo any izany. Aleo ilana mihitsy rehefa mety lalan-kely raha izany fa aleo manaraka an'ity sisin-dalana ity. Tonga eto dia ho aiza indray aho nefa? Ny andro ity efa hariva. Humm. Zao foana zany no ataoko. Ary misy rangahy manjono ry ampitiry. Eny fa hitany aho. Toa taitra be izy. Iny nijereny haingana iny. Ah, marina tsy ilay afisy iny. Nitsangana toy ny tsy teo izy dia naoriny ny fitany. Dia lasa nandositra. Tena matahotra an'ahy ilay rangahy. Mpamono olona andosiran'ny olona sy atahorany aho ity. Loza ity Andriamanitro. Inona no ataoko? Hariva ihany ny andro Andriamanitra o! Aiza ihany ary aleha? Humm! Aleo hoe antsoko indray e! Ah, misy miantso aho. Ah, iza? Aleo jerena. Oay, tena inona am-pony ity? Dia ahoana? Inona no avaliko azy? Aleo raisina e. Allo? Yali, fa aiza ialahy e? Angaha mbola tsy vita foana ilay fiara? Ah, ah? Ilay fiara simba angaha hoa mbola tsy vita? Oh, fiara simba? Ah, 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 tsy tena mbola vita ry Nampoina. Nefa efa novidiana ihany ve ilay piesy? Piesy? Eh, ie. Efa nividiana. Dia ahoana izany? Za ato efa sasa-miandry mitaintaina ohatran'ny inona? Tena mbola tsy maintsy tafandry aty aho angamba. Andre ikaky o! Zay fa aza dia mitaintaina loatra e! Tsy maintsy tonga aho rahampitso. Zay a! Bay ny malalako. Eny ary e! Bay e le tiako. Aza dia manao sasatra loatra a! Raha mba fantatrao mantsy ry Nampoina ny zavatra mahazo ahy aty a! Eo am-bavahadin'ny fonja aho. Tratran'ny olona tamin'ny vela-pandrika tsy nampoizina. Ahoana re hozy izy raha mahita an'izao paoziko izao e? Ny akanjo maloto, feno fotaka, ny kiraro midekôla, ny volo misaritaka, ny tarehy tsy haiko intsony e. Aa, andeha hisasa eto amoron-drano eto aho aloha. Dia avy eo mitady toerana hatoriana. Tena tsy namokatra ny diantsika kaomisera. Humm. Hay ka trano efa nitoerany taloha io toerana io fa efa ela izy no nifindrako. Sady tsisy naraha ze nifindrany ny olona e. Ny hany fantatra dia hoe nanao trano izy. Vita ilay trano dia nifindrany izy. Ary manambady ihany koa izy. Humm. Nampoina hono ny anaran'ny vadiny. Tsy niteraka. Manify dia manify izany renseignement azontsika izany kaomisera ka. Manify sady maivana be e. Fa misy zatra mampisalasala mahalasa ny eritreritro brigadier. Inona izay kaomisera? Ndao aloha fa any amin'ny birao tsika miresaka e. Andriamanitro mangatsiaka ary aiza izany no ato anatin'ilay trano bozaka afovoan'ny kirihitra Mety tranona mpiandry vorona angamba ity sa mpiandry sa? Tsy fantatra intsony izany e. Tena mangorangorana be anie izany tenako izany e. Raha mitohy izao marina tsy ho tratran'ny tazo aho. Izay angamba vao ho loza. Dia inona ary ity ataoko? Sao dia ho teneniko an'i Nampoina ary izao zavatra mihatra amiko izao? Aa, nefa tsy te hanaitra azy aho. Tsia, oka ihany aloha izao. Komisera! Komisera! Ahoana? Efa nihaona tamin'ny inspecteur ihany ve ianao e? Efa teo izy ka. Nisy lehilahy nitady antsika anie hono teo ankeo maraina tsika le lasa tany Antananarivo iny e. Nilaza io lehilahy io fa nahita olona mitovy be amin'i Monsieur Ali. Ie, satria nanana an'ireny afisy napetakitsika ireny izy ary manantena valisoa raha voasambotra io olona io. Nandalo tery ampitan'ny ranon'Anjonono hono io olona io e. Ary vaky nandositra nangorona fitany ilay rangahy nody fa natahotra ko. Nilaza anie inspecteur fa mbola hiverina eo izy hihaona aminao hono ratoandro e. Mety izay mandondona izay izy angamba brigadier fa mpandrosoa e. Raha ny filazan'ilay rangahy teo dia teto eto izy izany nanjono ary tery ampita tery kosa ilay olona. Andraso fa. Misy lehilahy manana lakana indrindra amintsika vetivety ampitany eny. Hmm. Tena misy diana kiraro marina ity moron-drano ity komisera. Hmm. Ary mitondra mankaty ny dia kiraro a. Ie, dia io mijanona eto amoron-drano eto. Midika izany fa. Mety nisasa na nisotro rano teto izy. Dia nankaiza indray nefa avy eo ka. Mamotaka be ny manodidina eto. Tsy ahitana trace n'inon'inona mihitsy. Avia ianao aty brigadier. Jereo fa misy bozaka milamaka iny mitsofoka any iny. Eny tokoa. Izany hoe lasa nitsofoka aty anaty ala aty izany ilay rangahy iny. Izay indrindra. Aminao inona no tokony hataony satria andro efa hariva sy maizina? Mitady toerana natoriana komisera a! Voalazanao. Andraso, ohatra misy tamim-bozaka kely ireny voan'ny ala ireny. Marina izany. Ary mino aho fa mbola matory be ao iny a. Tandremo komisera a. Mitsaitsaika moramora isika dia ataovy an-tanana ny basinao. Tonga dia samborina avy hatrany io. Dada an'izany. Tena tsy ato intsony ilay haka iny. Dia aiza indray izao no mety nalehany iny e? Hum. Etsy lasa lavitra fa eto manodidina eto ihany izay brigadier. Ary maheno feon'olona miresaka aza. Hum, avy atsy avaratra atsy anie izy izany e. Andraso e. Reo tokoa ary. Misy lehilahy anankiroa ireo. Ary loza. Tena polisy ireto. Ary mitondra basy mihitsy ry zareo a. Dia aiza no antsirako fa reny fa efa miha manantona aty. Mino aho fa avy nisava tao anatin'ilay trano bozaka ireny izao dia tsy nahita tao. Ary tsy maintsy ilay lehilahy nanjono iny izao nilaza tamin-dry zareo. Tena tsisy toerana azo ifinana eto. Avo avo sy mandrobona be. Ary maninona moa raha mihanika azy hoa? Tsisy afa-tsy izay rangaha. Oay! Reny fa tany. Dia aiza no mety hiafinany amin'izao komisera? Asa avao daholo rehefa mety lobolobo e. Reny fa lasa ihany. Efa tena tera-tsemboka ala. Andraso aloha kelikely dia midina. Ah, ary inona ho ahy izany e? Oay, bi, biby lava be. Manokatra ny vavany anaiky izy izany. Ah, ah, tsia, tsia, ah. Saika tsy tafidina teo alah. Manaintaina. Voto be ilay voakaikitra teo amin'ny sandriko. Marina tsy mitady ho fanina aho. Dia inona ity atao e? Tsy maintsy manatona dokotera ihany aho. Sao bibilava misy poizina iny ka matimaty foana eto aho. Eny e, aleo hitady dokotera aho. Hitady dokotera aho. Ah, aiza zany? Tena fotsifotsy daholo. Oay, izy io? Manjavozavo be izany masoko. Tsy mbola mahita tsara izy izany an. Ka mazava tsikelikely ihany ny fahitany e. Izy nareo ary aiza? Aty amin'ny hopitaly ianao Andriamatoa Alain. Hopitaly? Raha nisy kely foana dia tsy avotra ny ainao an. Soa fa nisy olona nandalo nahita anao. Izay efa lasa lavitra. Izahay? Makà aloha aina tsara e, rehefa avy eo tsika miresaka. Ah! Ka nanao ahoana ianao izay Andriamatoa Alain? Mino aho efa mba tsaratsara kosa angamba? Hum. Nanao izay ho afany ihany ny dokotera nitsabo anao androany tontolo. Rehefa avy tsy nahatsiaro tena nandritra ny ora maromaro ianao. Fa iza aloha nareo raha tsy mahadiso? Polisy! Polisy? Kaomisera Ratovo manoloana anao. Andriamanitra o! Tena le polisy nitady ahy tary ireto. Zay vao tena vita ny amiko. Dia mieritreritra ny tenanao afaka handositra foana ve ianao Monsieur Alain tao aorianan'ireny zavatra nataonao ireny ah? Tena miniana aminao Commissaire fa tsy namono olona n'iza n'iza. Dia mbola samy mandainga ihany ialahy? Sao dia tokony ho fatin'ilay bibilava misy poziny iny ihany ary ialahy ty? Tsy namono olona aho ah! Tsy meloka aho. Tsy aty amin'ny hopitaly aloha ny fitantarana izany Andriamatoa Alain fa any amin'ny birao tsika miresaka. Miomàna ianao fa handeha izao dia izao tsika. Efa salama ianao. Fa miandry eo ivelany ao ny fiara. Dia izay commissaire ny zavatra tena nitranga marina. Tratran'ny vela-pandrika aho. Dia mino an'izany ve ianao commissaire? Fomba fiady daholo izany e! Zavatra efa vita planina io. Ny porofo rehetra anie mitontona any aminao daholo ry Monsieur Alain e! Izay no navelam-pandrika azy e! Commissaire a! Miangavy anao aho milela-paladia aminao re e! Raha aza no tena olo-meloka, izy no namono an'ireo olona ireo ary nitondra ny fiarako nandositra. Vaky pneu ianao dia narianao teo ny fiaranao Andriamatoa Alain a! Aa, tsia! Raha izany no izy, nahoana no tokony namelako ny papier-ko rehetra tao e? Na le kara-panondro koa aza. Adala aho izany? Ny kara-panondronao latsaka dia tsy hitanao tamin'ny fotoana nifampitolomanareo tamin'i Ngarasolo satria mbola niady niaro tena mafy izy aloha vao notifirina aho. Tsy marina ho ahy izany commissaire a! Aa, ela izany fa aiza aloha no nataonao ny vola 3 tapitrisa ariary Andriamatoa Alain? Ny vola 3 tapitrisa ariary? Tsy naka an'izany aho commissaire a! Tsy naka an'izany aho! Eny ary. Brigadier! Eto izy dia dio anatin'ny cellule ao aloha. Aa, tsia! Tsia! Tsy meloka aho! Tsy meloka aho e! Aa! Tsy meloka aho commissaire a! Ao aloha elah misaina kely e! Dia ahoana io commissaire? Brigadier Rasamy sy Rajean no garde hiandry azy eto anio alina e. Teny an zalahy hitondra sakafo kely ho ahy fa sao maty eo io. Andriamanitro, dia tena higadra ve aho? Higadra amin'ny zavatra tsy nataoko? Ary fomba ahoana moa no ahafahako manaporofo fa tsy meloka koa aho e? Za ty voahidy ato. Tena potika tanteraka ny fiainako sy ny hoaviko. Fa dia maninona loatra e? Maninona? Nampoina. Indrisy e! Ary maninona moa raha atsoko Nampoina e? Izy ihany izao no afaka manampy ahy sy manafaka ato. Tapaka ny hevitro fa antsoko izy. Ndry! Aiza ilay telefaoninako teo koa? Ay, ty eto. Loza. Tsy hitako intsony ity izay hevitra. Rendremana angamba ato io. Sa inona no nanaitra ahy tampoka teo? Tena mangatsiaka. Ary toa mivoha midanadana be ny varavaran'ny cellule. Fa iza koa no namoha an'io? Andraso e. Hum. Tsisy olona ato an-dalantsara na iray aza. Ary ato an'efitra ato. Tena. Tena resy-tory be izy roalahy. Mpiambina. Dia ahoana? Sao dia fandrika kosa ary aloha izao e. Fandrika ataon'ny kaomisera ohatra. Ha? I, inona ity mandrika eran'ny gorodona ity? Toa ra? Ra? Ee, tena ra. Tena nisy namono ireto polisy ireto. Iza? Iza anefa e? Ha? Dia ho Rahaza indray ve? Dia inona indray re ity ataoko e? Tsy maintsy mandositra aho. Izay no ahafahako manaporofo fa tsy olona meloka aho e. Ary ny tenako mihitsy no hihaza an-dRahaza sy hanolotra azy eo am-pelatanan'ny manam-pahefana. Enga anie ka mbola ao ny tomobiliko. Misaotra an'Andriamanitra fa tao ny tomobily ary tao ihany koa ny lakilehany. Tsisy fefak'adiny na ny lokon'ny kodiarana vaky. Andeha hiakatra any Antananarivo aho izao. Misy inspecteur de police izay fantatro ary afaka hanampy ahy. Ah, iza indray re izany? Rahaza sa Nampoina? Aleo raisina. Allô? Aravaina fa tafavoaka soamatsara e! Efa fantatro fa tsy maintsy hitan'i ny fiara e! Rahaza. Mihevitra mantsy ianao fa tsisy farany izao ataonao ahy izao a! Izany kosa ve ny fomba fisaorana ahy taorianan'ireny zavatra ireny Monsieur Alain a! Nanahirana anie ny nidirako tao na ny fomba namonoako an'ireo polisy ireo e! Satria tsy notifiriko tamin'ny basy mantsy fa notsondroniko niantsy intelo avy izy roalahy vao maty. Tena olona tsy vanona ianao e! Tsy vanona isika hoe raha hiteny ianao e! Eo anatrehan'ny polisy anie dia ianao no namono azy ireo fa tsy za e! Fa mba ahafahanao nandositra fotsiny no nanaovako an'ireny. Efa fantatro ny vela-pandrika sy ny tetika ratsy nataonao ahy Rahaza a! Avotana aloha dia avy eo azoana mandetika amin'ny lalindalina kokoa. Fa mbola hisy farany hoa ny zavatra rehetra fa aza maika hoa! Zany hoe ihany fa izao e! Efa mba nijerenao ve aloha ny solika sao dia lany ohatra? Mahay ianao e! Za koa efa mailo. Ary aza mihevitra ho doto na bado foana ianao. Fantatro fa nasolonao daholo anie ny solika rehetra tao anaty réservoir tao e! Fa efa noentiko niaraka tamiko aty ny essence iray jerrycan ny polisy tao amin'ny garage tao. Hehe! Soa ihany aloha fa tsy hitanao ka! Zany an! Dia andeha hiakatra any Antananarivo zany zao? Dia malakilaky ary sao dia za ndray no tonga aloha any amin'ny Napoiny e! Hehehe! Maninona tsara ah! Efa 50 kilometatra sisa dia hiditra an'Antananarivo aho zao. Ianao mbola misy 100 kilometatra. Tsia! Andriamanitro ô! Aiza ity? Saika nanao accident. Calme hoa fa inona ary ity? Rahaja, henoy tsara, raha sanatria ka mikasika na singam-bolo iray an'i Nampoina fotsiny ianao, dia tena miniana aminao fa any an-danitra ianao loharako, an-tany ianao adiko, ary tsy hamelako e! Fa ny tanako roa mihitsy no hanapitra ny ainao na higadrako mandra-pahafatiko aza. Ta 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 ary toa tezitra be hoa e! Ndroo! Zany fitiavany an'i Nampoina e! Ha ha ha! Za hoa aty amin'ny 50 kilomètre zaho! Ha ha ha! Renao tsara izay a! Matiko ianao! Voaray e! Fa izao a! Misy zavatra azo ifanarahana tsara anie e! Mitolo-tena any amin'ny manam-pahefana ianao ary manaiky, manaiky hoy aho a! Fa namono an'ireo olona 11 isa ireo, izay olona novonoiko rehetra tao anatin'ny telo volana. Fa tena heverinao fa sanana sy doto aho ve sa mipika ohatranao e? Ka tsisy vahaolana izany e! Efa mba nitadiaviko ihany ny marimaritra iraisana. I Alia, miala tsiny aho ny amin'ny nampoina. Raja! Ra. Ah, lovato ny telefaonina. Andriamanitra ô! Ah, nampoina! Ah, ah, tsia! Mbola tsy namoatra any ihany ve Ramasy hatramin'izao e? Eny tokoa aho komisera. Io kosa eo fa misokasoka kosa ny varavarana ko. Dia ary ny varavarankely maninona mbola mihidy e? Ah, efa mividy sasany ange izao e! Andriamanitro ô! Fa misy inona kaomisera? Ny inspecteur Rasamy! Fa naninona izy e? Razamba! To, oay, to maty? Maty ve ireo kaomisera? Maty izy roalahy brigadier. Jereo ireto rà mandriaka ato an-trano ato. Fa, fa ahoana izao e? Jereo Andriamatoa Alain. Nanjavona kaomisera. Lasa nandositra ilay tsy valahara iny. Nentiny izany ny fiarany e? Andraso hoe jereko. Tsy ao e. Lasany. Ary lasany hatramin'ny lasantsika rezerikana reserve tao koa nge. Ataony inona? Ny azy ange ka mbola feno be ny réservoir e. Efa voajeriko daholo izany. Asa re fa dia tsy haiko e. Inona no tokony hatao kaomisera a? Handefa antso fanindroany ho an'ny poste sy ny barazy rehetra indray ve hisakanana an'i Andriamatoa Alain? Ee, fa andao aloha karakaraina esorina izy roalahy ireto dia diovina ny trano e! Dia antsoy Inspecteur Rafetra. Tsy mandeha mihitsy ny telefaonin'i Ali. Asa, mety ho loa-bato ve? Dia tsy mba mahalala hiantso mihitsy ve na any amin'ny taxi-phone ary? Humm! Mahagaga izao ka! Aiza ary no misy taxi-phone? Tsy maintsy miantso an'i Nampoina tsisy hatak'andro aho. Ha! Ry eny, aleo ajanoko eto ny tomobile. Ah, mba saika hiantso kely azafady. Allô? Ah, Nampoina, ah, za ihany ty. Iali e, fa taiza foana ialahy e? Ieny hoa, ah, zao ah. Ho lava ny resaka raha ho tantaraina eto fa zao. Ah? Tandremo raha misy olona tonga ao an-trano ao. Aza ampidirina n'iza n'iza. Ianao ve izany e? Fa misy inona ry Ali a? Zay fotsiny hoa. Misy zava-dehibe miseho. Mbola ho henonao ihany e. Tsy afaka lazaiko eto fa ny tsaratsara kokoa aza tokony hiala ao mihitsy ianao. Hiala ato dia ho aiza? Tsisy havana azoko aleha anie e! Na any amin'ny namanao aza ohatra tsy maninona e! Tsy asa, iza no namana afaka hiantranoako eo? F'enao rahoviana no tonga e? Oay, loza fa misy zandary manantona aty ve? Zava-doza raha hitany eto aho. Allô? Rahoviana hoa ianao no tonga? I Ali a! Allô? Ah, ity ny volanao madama dia ok izay. Efa najanoko. Tazomy famerim-bola fa tsy maninona a! Tena notapahany ny fifandraisana marina fa misy inona marina ary e! Mampitaintaina koa izy izany ka! Tena nidobodoboka vetivety teo ny foko. Fa inona ity mampiasa saina anao ity kaomisera? Otri, ary inona daholo koa ireto zavatra eto ambony latabatrao ireto? Be dia be ny zavatra mahalasa saiko brigadier. Tamin'ny fomba ahoana moa no nahazoan'Andriamatoa Alain fanalahidin'ny cellule nisy azy? Iray izay. Fanalahidy izay teny am-balahan'ny brigadier Rasamy. Enao ve tsy mahalala hafetsena e! Tsy maintsy nanao mody marary izy izay dia tonga nanantona azy ny brigadier Rasamy. Dia teo no nararaotiny tamin'izany ny nanakenda azy ohatra na nakany lakile. Izay vao nitsindron'ny antso tatsy an'efitra tatsy ve? Dia nijery fotsiny ve izany Razampa? Totra nijery film? Mety norahonany ho vonoina angamba Rasamy raha vao mihetsika ohatra ko. Dia taiza ary izy nahita antsy an? Tsisy fiadiana n'inon'inona tany aminy omaly f'efa nosavaiko izy. Dia asa re kaomisera? Tsatok'antsy telo avy teo amin'ny tratrany no nahafaty an-dRasampy sy Razampa. Ary raha ny fijery ny rariny dia olona professionnel efa zatra mamono no nanao an'izao. Ka olona efa pro nge iny kaomisera e! Firy izay ny olona efa novonoin'i Monsieur Alain kaomisera? Tsy efa efatra amin'ireto? Humm! Ohatran'ny tsy resy lahatra aho fa mpamono olona iny brigadier. Tsy misy tandroka ange ny ratsy kaomisera e! Tadidinao moa Madame Delia? Toy ny endrika anjely nefa nanatsatoka antsy ny vadiny koa izy. Ah, tsy mitovy izany ka! Ny herin'ny hasarotam-piaro tafahoatra hahavitana zavatra tsy ampoizina ireny brigadier. Satria nahery ny fitiavana. Na le karapanondro aza nahagaga ahy a! Raha latsaka iny karapanondro iny a, tokony tsy ho voatsindry be tao ambany Rasolotaka ireny. Ary indrindra, somary misisika tamin'ilay soson'akanjo nanaovany toy ny hoe zavatra niniana nasitrika mafy be. Ny papier koa torak'izany. Tsy hamela ny papier ny fiara nipetraka tsy areo ambony sezan'ny fiarany toy ireny Monsieur Alain. Na dia hoe adala amin'ny antsoiny aza izy. Eny tokoa. Ary re tady ireto ahoana kaomisera? Dia tena tsy azonao vinany ve brigadier? Tena tsy azoko veroka mihitsy a. Zao an. Nahamatoran'olona ireto tady ireto. Ny tongony sy ny tanany izany. Ary satria tsy Rasolo no nafatotra dia tsy maintsy Andriamatoa Alain izany no nisy namatotra. Dia iza anefa no namatotra azy e? Ilay tena mpamono olona. Izay mikendry lalandava ny hanilihina ny heloka any amin'Andriamatoa Alain. Ary mbola io mpamono olona io ihany no naka ny vola 3 tapitrisa ariary sy nitondra ny fiara nandositra. Ary Dadakolo, iza koa no namono azy? Izy ihany toy ny namonoany an'izy roalahy tato koa no sy namoahany ny varavaran'ny cellule nisy an'Andriamatoa Alain. Mba hahafahany mandositra sy tena hahatratrarantsika azy dia nesorina ny solika tao anatin'ny fiarany ka kely sisa navelany tao. Izay no nahatonga an'Andriamatoa Alain naka ny tahirintsika tato. Aha! Tena mahery ianao raha izany no marina kaomisera. Ary mahery koa ilay mpamono a! Mahery ihany izy ka! Nataony ny fomba rehetra nanondroana an'Andriamatoa Alain amin'izao raharaha izao saingy diso tafahoatra ilay fomba ka tsy nety e! Dia mety aiza izany izao Andriamatoa Alain amintsika miteny izao ka? Tsy maintsy eny an-dalana hiakatra Antananarivo hamonjy ny vadiny izy. Ary ilay mpamono? Ary toa mivandravandra mijery ahy fotsiny ianao kaomisera, fa misy inona? Hum, haingana ianao brigadier, tsy maintsy miakatra Antananarivo izao dia izao tsika. Hisambotra an'i Andriamatoa Alain ve? Hisambotra an'ilay mpamono olona e! Mino aho fa lasa any an-tranon'Andriamatoa Alain izy. An? Haninona any izy kaomisera? Hamono ny vadiny, mazava loatra. Andre Kaky ô! Ahoana anefa izao no ahitantsika ny tranony? Ny tranony tsy hita fa ny laharan'ny finday an'i Madame Napoy no te amiko ity e! Fa taiza no nahitanao an'iny kaomisera? Tato anatin'ireto papier an'Andriamatoa Alain ireto, niaraka tamin'ny sariny. Aleo tonga dia antsoiko izy brigadier. Allô? Madame Napoina ve izao e? Vadin'Andriamatoa Randrianirina Alain? Ieny tompoko. Iza angaha izao azafady e? Kaomisera Ratovo no miantso anao madama. Ko, kaomisera? Po, polisy ve? Fa misy inona tompoko? Aza taitaitra ianao madama. Tsy dia hoe nisy inona akory fa mila mahita anao sy miresaka aminao aho izao. Aiza ho aiza no misy anareo? Ka tsy. Madama, zava-dehibe miankina aman'aina no ilainay ny adiresinao sy hihaonanay aminao izao. Dia mbola tsy tara loatra tsika. Ianao irery no hatrany izao? Ie, za irery. Izany hoe efa nasain'ny vadiko niala tato koa ange za e. Tsy fantatro ny antony hoe inona nefa tsy hitako izay aleha. Ka mbola izay indrindra no tadiavanay anao. Mety tandindomin-doza ny ainao madama. Marina ve? Fa oviana ny vadinao niantso anao? Asa! Sahabo adinony indray angamba izay e! Eny ary e! Atoroy ary ny misy anareo e! Ty ary e! Polisy hono. Fa misy inona marina ary e? Adinoko koa ny nanontany azy teo hoe misy mahazo ny vadiko angaha. Tandindomin-doza hono ny aiko. Inona ny antony? Dia inona ary ny ataoko e? Izaho anefa ity tsy... An? Iza indray re izany e? Tena matahotra aho ka. Allô? Nampoina? Efa niala tao ve ianao e? Tsia. Fa maninona? Efa nandeha tamin'ny Miary aho fa tsy tao izy. Dia tany amin'i Nathalie koa fa be vahiny be ao aminy. Dia niverina nody aho. Andriamanitra o! Zava-dehibe miankina aman'aina ange no antony nitenenako anao hoe mialà tao e! Ka tsy hitako anie izay aleha e! Tsy maninona re na mandeha lavitra aza ianao e! Nampoina, mandehana any amin-dry Richard any Antsirabe aloha. Izaho ve? Ie! Alaiko any ianao. F'enao nefa aiza e? Efa tamy re ahy e! Izay ry Nampoina a! Eny ary e! Andeha aho fa oay! Fa misy inona ry Nampoina a? Misy olona ato an-trano! Olona? Olona iza? Nampoina a! Olona iza hoa? Za ihany ity Monsieur Alain a! Raha asa? Rehefa manaiky ny fifanarahantsika ianao dia avelako Ramatoa Nampoina. Fa raha tsy izany kosa, henoy aho. Ah! Vonjeo! Maty e! Raha asa? Aa! Tsy kosa e! Izay no anaovako azy mandra-patapitry ny ainy. Mazava? Miantso anao aho rehefa avy eo. Andriamanitra o! Nampoina a! Aa! Tsia! Tsia! Ny vadiko! Tena mandeha antsika izany komisera a! Isika koa no nanisy sirène rahateo ko. Ka raha tsy nisy an'iny tsy nahazo lalana teo mihitsy isika amin'ny fitohanana ko. Aina ange ny vonjena brigadier e! Marina raha tsy eto Antananarivo izaho tsika komisera. Le trano sisa izao no tadiavina. Tsy mikoropaka tsika a! Tandremo tsara. Voaray komisera. Tonga ihany aho. Nampoina! Nampoina! Aiza? Oay! Toa tsisy olona. Nampoina! Nampoina! Indray re ry lanitra ô! Tena tsy ato izy. Tsisy olona ato an-trano. Nentin-draza aiza re ny vadiko e? Mamitsahatsara ianao madame Nampoina a! Sao maty alohan'ny fotoana eo a! Ny vava mitampina, ny tongotra mifatotra, ny tanana mifatotra dia ho aiza e? Hiantso ny vadinao amin'ity finday ity aho izao. Misy telefaonina mantsy ao an-tranonareo ary efa azoko koa ny laharany. Raha tsy manaiky mitolo-tena any amin'ny polisy izy dia tsy mamotsitra anao izany aho. Vao manao ady an-kafetsena hafahafa eo koa dia velomy ianao madame Nampoina. Afatratro any an-tatatra ny fatinao. Etsy ilay trano brigadier, tandremo a! Manara-drindrina tsika. Ataovy an-tanana ny poletanao. Dia mitsaitsaika miditra moramora tsika. Toa mangina be izany komisera. Ah, tsy fantatra izay eo e. Ary eo amin'izay ianao amoahako an'ity varavarana ity. Polisy! Aza mihetsika! Ah, komisera Ratovo. Andriamatoa Alain. Eny tompoko. Lasany any ny vadiko komisera. Lasany any nampoina. Lasany. Raha tsy manaiky mitolo-tena amin'ny manam-pahefana hono aho fa namono an'ireo olona 11 isan'ny novonoiny hatramin'izay dia taperiny any ny ainy nampoiny e. Tara loatra ny fahatongavako. Nalainy teto ny vadinao izany? Eny komisera, nalainy teto nampoina. Teo amin'ny fotoana niantsoako azy indrindra komisera, tsy meloka anie aho e. Ah, efa fantatro izany Andriamatoa Alain. Izay no nandehananay aty. Fantatro fa tsy maintsy haka aty amin'ny vadinao ianao ary ho aty koa izy. Nilaza niantso ahy eo ihany koa izy, Commissaire. Hay, tsara izany. Aza matahotra ianao fa tsy maintsy ho hitantsika ny vadinao, Andriamatoa Alain. Ah, miomàna brigadier hi-localiser-na ny appel. Eny, Commissaire. Izay angamba izy, Commissaire. Raiso, aza matahotra ianao e, dia ekeo ny fanarahana fa izay no fomba ahazoantsika azy. Ah, allô? Ka ahoana ny fanapahan-kevitrao, Monsieur Alain a? Ah, aiza ny vadiko e? Andraso ary e! Hum. Ah! Vonjeo e! Ah! Zany, henonao? Mbola tsy maty izy akory e! Ataonao inona anefa ny vadiko e? Somary notatahako kely tamin'ny antsy fotsiny sandriny. Ka ahoana? Tsy vanona ianao Rahaja a! Tsy hanozona ahy anie ny niantsoako anao e! Fa ny valin-teninao no andrasako. Manaiky aho. Eny e, hitolo-tena aho. Hitolo-tena izao dia izao. Hay, tena tsara. Eny ary a! Rehefa henoko fa voahidy soamatsara any am-ponja ianao, izay vao avototro nampoina. Mandra-pahatongan'izay aloha, mbola ho entiko hitsangantsangana kely hiaraka amiko aloha izy. Aa! Tsia! Zay a! Bye bye hoa! Tapahiny ilay telefaonina, commissaire. Aza taitaitra ianao Andriamatoa Alain fa mpahazonay ny toerana eny intsony a! Tsy dia lavitra loatra eto ange izy izany e! Ndao brigadier a! Za koa mba hiaraka aminareo commissaire a! Ah, teto eto izy. Aiza? Toa tsisy cabine téléphonique akory nge eto e. Ny téléphone ny vadiko no niantsoiny ahy teo. Andraso fa misy fiara lasa re. Ary misy olona anankiroa nge ao anatin'izany e. Ah, tena izy ireny commissaire a. Raha aza dia ny vadiko. Andraso arahana moramora. Iny fa nivily. Dia nivily koa tsika e. Dry, nankaiza? Toa nanjavona. Hum, misy zavatra hafahafa ao. Eto ihany ny fiara brigadier fa aleo za hidina, mandroso ihany ianao. Eny commissaire. Tena aty amin'ny toerana miafina be no nalehany teo. Oe, io ilay tomobile brigadier fa mijanona ianao a. Ary toa tsisy olona intsony ao anatiny. Coucou! Za ve no tadiavinao Monsieur Alain? Raha aza. Vao mihetsika mandingana iray centimètre eo fotsiny ary ianao tsy io polisy io dia milentika any amin'ny tendan'ny Napony ity antsy maranitra efa mitohaka ity a! Ali! Ali! Napoina! Tsy napoiziko hivadika amin'ny fanekena toy izao ianao ry Ali a! Avelao ny vadiko fa tsy misy idiran'izao zavatra rehetra rehetra izao na dia kely aza e! Fa heverinao fa vendrana aho izany? Satria tsy nino ny nahameloka anao ireo polisy ireo dia tsy maintsy nataoko izao. Sady tsy nampoizinao hoe hahita lasantsy hahafahako mandeha aho. Izay indrindra! Tsy ho lasa lavitra amin'izao ianao Rahaza a! Raha izaho ianao mitolo-tena. Sanatria! Memora moramora nareo a! Fa andeha izay sinapoana. Itsy ambadika itsy ny fiaranay. Raza! Memora hoa! Sa alekako anie ity e! Tena nandeha rano tena nampoina. Andao hihemotra brigadier a! Anaiky ihany moa ka miolakolaka. Ary andao ry madama. Tsy afaka ny Ah! Ny tanako marina. Kay. Ah, ino fa mipitika ilay antsy brigadier? Ah! Ny tongotro. Kay. Io fa tafapetraka raha aza. Fa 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 iza n... Polisy! Ah! Tsy nampoizinao fa safelika moramora avy aty ambadika aty ah! Commissaire? Izy indrindra. Eh, fatoro tsy vintana brigadier. Ah, nampoina. Yali, saika mafy fa. Ny vadiko. Ok, izay fa efa vita e. Efa vita. Efa voavonjy ianao izao. Saika maty sy mianaka. Ah? Bevoka ny ahy e. Telo volana ny zanatsika. Andriamanitro. Hay saika namoy aina roa aho. Dia tsisy marary anao izao? Ah? Tsisy ka. Io sandriko io ihany. Ah, ndao hiala eto amin'izay tsika Andriamatoa Alain. Voasambotra soamantsara ny tena olon-dratsy. Eny commissaire. Misaotra anareo aho. Record FM nanolotra anao teo. Vela-pandrika. Nosoratan'i Razanabary Banglalao Joséphine. Somaminirina. Oloravaka. Ritsoka Balsama. Jean Randrianarisoa. Arliva. no nanome aina ny tantara. Nanatontosa ny Arsi. Nandray feo. Dezy.